Tontou lou af Tandarana manukana araino itomni M3TV segnizuma amni inura arrive. En parvantarana no, il tontou louti itama signifie tabuna nint parazan. Inna nuatawe il nyafna. Inna viro karazana fanamit misitumbun tan sini tiambarate lunifianana arakan fumbanjazan. Sirufnuna talusini angilchini zembula evirna fa manjaf janifianani zanakulmbel. Uvamtana pala lana viamna ulmbotinch, manana fan metan paswavana manukan, ka afaka miara miasta si miara miana mna fan atara samyafa misi etombo mutani. Fandarana manukana yara na omni monsieur Yen, il est tabou antemur, panana fiana nulna fantataza enitosi, malaza mnififeza ni surabesi rokarazana asa fanarinana isankarazani. Tontulu af? Fandarani monsieur Yena enitosi atulchi linda Luciana. Tontulu af, azadinuari isaknizuma ami enura arrive. Donc là c'est ton grave, fan me la banarondraise et ton ifandarana tontulu afan waniti chaladi tu la kanjo iti. Et voyez mon tobun fandarana, monsieur Yena mazavawa si tonjanzevi. Je vais vous montrer comment vous avez fait. Nulla tsaradzoro, na dia tsaradzoro dia tsarafintana. Rehefa tsaradzoro ianao a, dia tokony tsijaly, tokony tsisahirana, na amin'ny lafinina, na amin'ny lafinina, fa tokony hototsoraka, araka tokony mapety azy ny zavatra rehetra atao. Dia tonombitana mitondra fiainana, tonombitana mitondra zavatra rehetra, izay iainantsika, na amin'ny fomba ahoana, na fomba manahoana, na amin'ny fotoana manahoana, na fotoana manahoana. Ka azo heverina, madame Luciana, fa rehefa miarina ny vitan'ilay olona, ny sandratra ny vitan'ilay olona, dia tokony sandratra ny fiainana, tokony sandratra ny vatany rehetra. Ny tiako apetraka ao anatin'izay mantsy dia ny fanamboarana vintana dia be ny zavatra miova na ny fahasalamana azo antoka fa salama tsara ilay olona raha miarina ilay vintana azo antoka fa milamina tsara ny akonan'ilay olona milamina tsara ny tokantrano milamina tsara ny asa ataony a raha toka misandratra ny vitan'ny olona anankiray ka ao anatin'ny vintana madame Luciana karaha olona maloto vintana rava vintana tsotsoro vintana dia tsy voatery hoe vao ny mosavin'olona foana vao marary satria ny vintana madame Luciana dia misy ny vintana fahasalamana misy ny vintana fahasalamana misy ny vintana arena misy ny vintana fahasoavana amin'ny zavatra maro samihafa izany zavatra any dia mamparary olona misy ny olona efa tonga tany amiko rehefa nijerena ilay izy a dia tsisy vorika tsisy mosavy fa lay vintana mihitsy mipotika dia lay vintana potika tsy hifanaraka amin'ilay maolombelona ireo tsy hifanaraka madame Luciana dia mitsiry ilay tsy fahasalamana maro samihafa mietsaika amin'ny vatantsika zanak'olombelona ny vintana ny maolona ny fanahy koa ny maolona ka rehefa ota izay vintana izay na potika izay vintana izay a dia maloto ilay vatana maloto ilay asombatana dia tsirina zavatra maro samihafa itsika zanak'olombelona raisiko kely monsieur Yena rehefa nazavanao tao rehefa tsaratsoro a tsy mijaly mitady a misy ny mandika an'izay amin'ny fomba somary hafa kely eo amin'izay hoe fitsaboana netim-paharazan'izay miverina amin'izay foana moa ilay izy eo amin'izay hoe tontolon'ny fanahy izay a fa tsy tontolon'ny monsieur Yena kosa nefa izay fa apetraka eo ny fantaniana hoe tsy tsaratsoro izy izy ianao tsy mijaly mitady a ao anatin'izay ihany koa misy ny filazana hoe tsaratsoro tsarazanahary ao anatin'izay dia misy foana ilay fitarihana olona nao fombafomba samihafa sy tety vohatra andaniny kely eo ampelatanana ihany koa ikaroana zavatra hoe mba ho tafita ianao mila manao an'izao manasiny ery manasiny roa mandatsatra atsy mandatsatra aroa manao an'izao fomba rehetra izao mifady an'izao mifady an'izao a izay ve ilay izy satria ianao tenyteny tsaratsoro izy izy ianao tsy mijaly mitady a ho an'ny olona kosa ilay joro dia joro hafa mihitsy ary joro mapety vohatra ny tsaratsoro madame Luciana atao hoe joro dia misy fomba maro samihafa indrindra fa eto Madagasikara ho anay manokana ho an'ny monsieur Yena manokana
rehefa misy olona ajorona olona sandratra, ny fanajorona olona sy asandratra dia mitovy ihany zany zavatra zany amin'ny filaza azy. Fa ny joro hitondrana azy, misy ny joro ohatra hoe anao joro amin'ny raha zany. Misy ny olona manao joro manao resaka fitamporena madame Lucena, misy joro atao anatin'ny zavatra ireny. Ao anatin'ny zavatra ataony amin'ny faritra tsy moatsara na nosy, rehefa anao zavatra zay antemoro a, dia tsy maintsy misy joro atao a alohany tanteraka ny zavatra iray. Ny joro zany dia fanatsarana na fanandratana zavatra anankiray. Natoka misy olona na taranaka anankiray andeha lavitra na andeha amin'ny toerana lavitra na ohatra hoe avy any amin'ny toerana maro samihafa anao fanipom-pirenena madame Lucena, ohatra anao miaramila, anao zandary, anao polisy, misy sedra maro samihafa any, misy lehibe mibaiko anao any, misy disipline mibaiko ny olona anankiray any, dia mila joro le olona anankiray a mba anatin'ny fatopatotra mba afahany mijoro amin'ny fiainany, mba tsy ho azon'ny vona, tsy azona tambo a amin'ny zavatra atao, dia ajoro foana le olona. Fa samihafa mihitsy ny joro naturel sy ny joro tena misy sy ny joro amboarina. Zany hoe madame Lucena, ny resaka foana tao anatin'le hoe joro amboarina, tsara joro, tsara zanahary e, ny zanahary le nahalenahary a, lanarin'ny tany sy lanitra Andriamanitra ny anahary. Zay no hivavahantsika, zay no hitokisana. Fa ny hoe ajoro resaka famoahana, resaka tsomba zany a, amiko somary sadasada, somary tsy de mazava, tsy de mety loatra. Raha nahasoa zany madame Lucena, raha tena nahasoa a, be ny olona tavavoaka, be ny olona tafita. Firifiry madame Lucena ny eto Madagasikara, eto Antananarivo, any amin'ny faritra maro samihafa no manao an'izay fanajoroana zay, manao an'izay resaka tsomba zay. Fa tsy hitanao hoe manahoana ny fiainana, tsy hitanao hoe inona ny zavatra misongadina amin'ny zavatra ataony. Tsisy vokany, tsisy efiany, tsisy fihetsaikany amin'ny fiainany. Tsarovo nefa rehefa nanao ity fandarana ity isika mianadamy madame Lucena, ay tokoa voajanahary izy ity, ay tokoa zavatra menilay nahary izy ity, ko maninona no anatonako olombelona, maninona no laiky fanampiana amin'ny olombelona? Fa nga misy olombelona ambonin'ilay nahary, nga misy olombelona afaka mandidy akoatran'ilay nahary? Tonga saina olona madame Lucena, najanona daholo reo fomba jiaby zay naika tontany aman'olona tany, nefa le olona miantso azy foana hoe tokony tanterahana fa tsy nambolana, efa tokony ho sanatra io zavatra io fa mandrary lasa tsy miasa, tsy mahavita zavatra. Rehefa naraka ny fandarana izy madame Lucena, tsy nanantona a, fa ny tena mba miezaka manoro ny olona, mahafantatra ny olona ny zava-misy marina. Ka rehefa maso olona zany madame Lucena, mivato aza rehefa ahitana soa, nahitana fahasoavana, hosoran'olona mianaka, indrindra fa tena zanak'olombelona namean'izay falana kely zay ananana zay, mety be ny fiainana, nanoso be ny fiainana. Tena lay tendiko tokoa ny narana hoe raha misy marinareo manampy a, misy marinareo mitahana ampiosy ambino amin'ny akonako aho a, tatano amin'ny diako sy amin'ny aso ako a. Tanteraka madame Lucena, manoso be ny fiainana, miroborobo ny fiainany a, tsy nilaina akory zany hoe mitety vohitra araka ny zavatra andresana zany, tsy ilaina akory reny manantona olona gosy droary zany, tsy misy ambon'ilay nahary zany, dia samy miresaka an'izany. Fa nahay misy iaina dia tsy ambon'ilay nahary fa mbola mangataka sy mitavanana an'ilay nahary a, andro aman'alina na ny tontolon'ny fitsaboana zay atao. Misy ny fahefana vita zay menina nahary a ampiasaina amin'ny tontolo ny zanak'olombelona zay tsy men'Andriamanitra zay famepahasoavana zay, fa ny tena kosa natao hosorona atao anampy an'ilay zanak'olombelona. Ka amiko madame Lucena, sarotra nitondran'ny olona amin'ny lalan'ny diso, satria ny marina foana mipiratena ho diso a, dia izay no manahirana ao anatin'ny tontolo ny fanahy. Fa ny marina apetraka ho marina foana, naiza naiza zavatra atao, naiza naiza zavatra atao a, dia misy foana zany joro zany. Na any amin'ny lakôty ianao, na ho any atsimo anao, na ho any andrefana ianao, na ho any avaratra anao a, na hita ampovoantany madame Lucena, dia misy foana mijoro atao a amin'ny zavatra anankiray raha toa ka misy olona mandrateraka faniriana. Mankasika an'izay indrindra monsieur Iaina, somary manitikitika ao anatin'izay fanazavanao izay, midika ve zany fa hoe tsy misy olona tokony ho avoaka, tsy misy dikany reny hoe mpitaiza olona na ombiasa ireny hoe mamoaka olona hoe inao misy an'izao vao karakaraina voakan'izao a? Raha ny fanazavanao anazy mantsy tohatra mitondra mankany amin'izay ihany hoe tsy ilaina ve zany reny zavatra ireny a, satria toa hoe tsy misy ambonin'ilay nahary a, raha zavatra naturel mipetraka amin'ny olona zany tsy tokony hotia. Natura madame Lucena, tsy misy ambony ny natiora angamba, ary tsy misy tsara noho ny natiora. Ny famoahana tsomba na mitety vohitra na mitety doany na andeha amina mpisabo hitetiny zavatra zay a, tena tsy vahaolana, tena famotehana, famonoana olona, fandravana olona, fanetsehana olona, fandemena olona anankiray. Afaka andemena olona zany madame Lucena, hoentina anombana olona zany, afaka anodonana an'ilay natiora tsara amin'ny olona ny zavatra rehetra madame Lucena, na omen'Andriamanitra fahafahana sy fahalalana sy zavatra tsara ianao. Fa rehefa tsy hainao no mitondra azy a, dia potika foana izany, satria ny ratsy tery lalana, ny devoly tsy tery lalana. Tsy misy olona faly madame Lucena ny hoe olona manana fiainana tsara, manana zavatra tsara ka ho anindrindra anazy. Ka rehefa makao amin'izy voalohany indrindra, ahoana no ataony a
bafani zavatra iny alena ahoana no taona bafani zavatra amin'ny olona anankiray io mba tsy atandraka tsy hanina fotra tsy hanina mpivoarana mazava be aloha fa tsy maintsy lemena iny ka rehefa lemena ka lefa ny herin'ilay zavatra anankiray a dia azo mibaikona am'izay tokony mibaikona azy ary azo miampidirina zay fanatiny ampidirina anatin'la olona de zay matetika no manimba olona maro ny olona fandraisina madamotsira natetoteto andrenivohitra na tany amin'ny faritra maro samihafa maro ireo olona nilaza fa misy zaka mipetraka maro ireo olona nilaza fa misy trombo maro ireo olona fa milaza fa misy zanahary fa tsy ahitana voakany zany madamotsina anisan'ny nanala sy nanaisitra an'izany zahay mba hiala amin'ny olona mba tsy animban'la olona mba hatrindrava ny fiainan'la olona fa tsarovy any eo a sahako foana miteny hoe ny fitopolo na ny valopolo isanjaton'ny olona nanao an'izany zavatra izany a dia tsisy manana fiainana stable tsisy manana fiainana lavirary miakamidina ny fiainana mpitongana ny fiainana mijary fanambadiana mikorotana tsy zavatra milamima zany misaizy olona sany laja fa nanao an'izany ka milamima ny fiainana sahako miteny an'izany madamosena zavatra fantatro zany natoryny pouvoirana daholo zany nafantary ny pouvoirana to atany tontolo'ny mahaolombelona daholo ny zavatra mety resany tsy mety rehetra indrindra fa tontolo ny ara-panahy misy ny fitaka misy ny famotehana misy ny tena marina fa raha ny naturel madame zay ianao zao miteny hoe zavatra pouvoir naturel amin'n'andriamanitra de ho kakarakarakarain'ny olona ho avoakan'ny olona isika rehefa miteny hoe naturel avy amin'andriamanitra ka onany ikarakara zavaboary anankiray na amorona zavatra anankiray a amin'ny olona fa rehefa ohatrana men'andriamanitra an'le fahefana madame lotsena men'andriamanitra an'le pouvoira nampy any zavatra ataoko amin'ny olona fa rehefa tsy haiko no mitondra an'io tsy haiko no manajary an'io tsy afa-pony zavatra men'andriamanitra anao de mazava ho azy raha hopotika an'ny olona raha ho simban'ny olona ny fiainako a ao anatin'ny zavatra zay mila fitandremana ny fiainantsika zanak'olombelona mila fitandremana ny fanatonana olona mila fitandremana ny fanatonana anahy fa tsy fianadio tena madame lotsena ka hoe ny olona fa za tsy teny aniko fa ny olona alohany anatona anahy nanantona olona mila mandinika tsara mamakafaka tsara mieritseritra tsara hoe ty olona ty ve azoko antoka saropadiny e madame lotsena ny fiainana saropadiny mahaolombelona saropadiny zanaka saropadiny tokantrano saropadiny fahasalamana saropadiny nikitihan'olona anao indrindra fa nikasihan'olona ny vatanao a nikasihan'olona ny lohanao a nikasihan'ny olona zavatra omenanao na omen'olona tapakazo ianao na omen'olona rano anao na omen'olona sorabe anao na omen'olona inona ianao na omen'olona ranomanitra saropady ireny zavatra ireny satria zavatra tsy miainga amin'ny tontolo mahaolombelona fa miainga amin'ny tontolo hofanahy famoronina ara-panahy ny zavatra atao ka ny zavatra vita sy ny tsy ho vita ao anatin'izay mbola azo eritreretina hoe zavatra tsara ve no omen'la olona avy amin'ny fanahy tsara ve ty zavatra ty mety atafavoaka anahy ve sa zavatra ratsy mbola baraingo zany madame lotsena tsaro fa rehefa tonga amin'ny amena ny olona na tsy aina zavatra tsy azo anoarana de matetika mandeha amin'ny tokony tsy andianana de avy eo manenina vao maimikoroso le fiainana ny zavatra angatana amin'le olona tsy vita ny vola lany a ny korotana ny fiainana vao maimikorotana be a vao maipotika ka tsara ilaina fandiniana zay no fahako milaza teo hoe tsy doka tena na hitsara tena ny tenako a fampanaka ny fandarina foana no matsapa hoe mety zany zavatra resaky le ramose zany diso zany tena le ramose zany ary raha tsy anintina olona hoe tonga avy aty amiko daholo ianareo fa fampahalalana madamotsina amfantarina olona fanabiazana olona le fandarana mba tsy irona amin'ny zavatra tsy mety fa mandinika tsara avadiky mipitony lela zay vao manao zavatra makasika an'izay indrindra masiana somary malasa saina kelany izy ty hoe zay ve no mahatonga anao a milaza hoe za tsy mamoaky olona tsony nyhistoria anao efanteny an'izay tamin'ny fandaharana tany voalohanjohan'ny volana janoary tany a nyresaka osikosa de efa tany amin'ny taona efatra ambifolo sy roarivo nefa nahafantarana an'izay fa ninina mihitsy ny tsindresana mahakasika an'izay hoe mamoakamoaka olona ohatra izy ianao de tena efa tsy atoko tsony a mety ampatihivina ihany moa nakasika ny fandaharana iny zay kosa raha ve noho izay fanazavanao izay no mahatonga an'izay sa antony hafa akoatra ny antony efa nazavainao kosa tamin'ny volana janoary hoe maro loatra ireo olona manitsakitsaka orinan'izay zavatra izay ny olona rehetra madame lotsena samy manana ny anehon'ny heviny samy manana ny zavatra ataony samy manana ny famohan'ny olona samy manana ny faneresarany amin'ny olona ny ny hafa mikitrakitrana doany sy ny tako zany ny akosa dia mivavaka amin'le pouvoir matanjaka miaraka amiko a karaha tena misy pouvoir marina le olona madame lotsena tsy maintsy misy eo ary tsy maintsy miatsika zany ny zavatra misy ary zany ny zavatra lazaina ary zany ny zavatra tsy maintsy resahana ao anaty tontolon'ny fiainana ny hoe tsy famohana olona madame lotsena tsy hanao an'izany a sy ny tako zany a be ny zavatra natao be ny nanampiana olona be ny olona nahazo vokatra tao anatin'izany zavatra zany za kosa reo madame lotsena ndeha samy resaka fa zay olona zay olona napiako tao anatin'ny tontolo nyfanahy de samy milaza aminao a fa multi milliardiera daholy satria mipovoaraka madio a matanjaka
maintsy hotavavoaka olona lainga zay olona nykarakarako an'izany ka miteny hoe mandainga ianao misy hoaina fa tsy mariny zany fa na tena mpivarotra any ianao na mpivarotra saribo ianao ka nakao amiko ka nyresahako an'izany telo volana madame tsy nany resahako telo volana tsy maintsy tavavoaka ary za samy garanti an'izany tsy zay tsy nalalan'izany ngamba raha olona nyfanerasera tamiko mino koa madame tsyna fa fa misy olona hoe napiko ohatr'zay a fantatrao fa tsy ho resantsika eto tena songadina be ny fiainany a fa rehefa tsy hain'ny olona hoa no mitoro any zavatra io rehefa avy eo a de mety mamotika le izy ka zany madame tsyna de ny olana tena olana anatin'ny fanampiana olona anisan'ny fanamboarany zavatra ray tsy mijery sona ataonao am'lay olona le olona anampianao anza zavatra ray fa miezaka manao zavatra ratsy na manaloka na le manaloka tiako rasana madame tsyna misalovana ny zavatra tena hainao ndray azy lasa ainao fa ny olona rehefa mahay zavatra anaty ty ampitombo fahalalana foana de rehefa ampimbona fahalalana an'le mena azy a sy le zavatra naturel amen'andriamanitra azy tsy hainy no mitondra azy a de lasa manala baraka rehefa aveo de zay no mahatonga anah misitaka zay no mahatonga anah tsy manao an'izany madame tsyna zay ngamba no fanazavana fianao afaka apita sy afaka ambara ao anatin'zay zavatra zay fa zay olona napiako tamin'izay kosa de samyjoro mesoena mamesoena mesoena fa tsy maintsy tafavoaka matoa anao misy an'io tsy maintsy tavoaka ara-piainana matoa anao misy an'io tsy maintsy salama tsara matoa anao misy an'io tsy maintsy milamina fiainanao azavao kely ny saiko monsieur iaina rehefa ny aminao ve zany rehefa moana de mety a fa rehefa any amin'ny hafa ilay izy de tsy any ny lalana tsy maintsy misy mantsy ny olona eritreritra an'izay zavatra zay a aiza ho aiza marina ny tena marina hoe inona ary le famoana tena izy inona le mety ary inona le tsy mety a mety misy mieritreritra an'zay ny mety madame tsyna dia miaina amin'ny naturel miaraka amin'ny natura tsy mila tsy mila taonao godigodaninao io olona eo tsy mila kabosy eo tsy mila doany tsy mila inona eo fa maro mila tao amiko misy mauricien misy amerikana misy frantsay misy chinois misy afrikana madame tsyna nandalo tao amiko misy malagasy ohatra antsika zao mihitsy no manantona tao amiko rehefa manampy an'ireo olona reo a tsy mila nitety zavatra maro za sy le olona ihany de mahavita an'izany tsy mila hotsony olona marobe satria lay pouvoira mandanteraka lay fanany mandanteraka ny asany madame tsyna fa tsy olombelona mandanteraka ny asa raha misy tokoa zany lay zavatra de apetraka araky ny mapety azy taterahana araky ny mampety azy amalan'le pouvoir fa tsy mila zavatra fanampidirina za madame tsyna tsy mikitiky olona be dabe zany fa rehefa mivavaka miantso ny pouvoirako a de le pouvoirako any no mikarakaran'le olona ka ny pouvoirny natura samy natura no afaka mifampitirakira sy mikarakara fa tsy olombelona mikarakara ny olombelona tsy olombelona mikarakara ny natura tsy olombelona mikarakara ny fanahy zay zany madame tsyna de risan'ny zavatra mampiavaka ohatra anao mpanao gazety ianao le mpanao gazety na zavatra anakiray aza anao tao madame tsyna misy manao karisy poivra misy manao filaza mivantana misy ny milaza kolaka samy manana ny fanehoany hevitra samy manana ny fantanterahan'ny asany a ny olona tsiraray avy fa ny olona av eo no mandinika ny olona mandinika ny zavatra tsara sy ny ratsy araky ny hoe ohatra ny zava-maniry madame tsyna ny voy ny afantarana hoe mahatsara ny azo anakiray a sy ny maharatsy ny azo anakiray ka rehefa misy olombanina anakiray misy olona karakarainao ka misongadina tanteraka ny fangatahny sy nyfaniriny a mivelatra ny fiainany a de zay gnamy manao atao hoe zavatra tsara zay gnamy manao ataotsika hoe zavatra mety a ampitolo ny maha olombelona zany hoe midika ve zany monsieur iaina fa misy zany lay hoe olona kitihana ny fomba natoraly a misy kosa lay hoe kitihana ny fomba artifisialy ary aza hoaiza am'izay kosa lay hoe olona mivoaka ho azy tsy mila nizarisa satria raha ohatra ka mbola miditra ntsehatra monsieur iaina mbola misy azo everina ihany zany hoe tananyolombelona ivelany mikitika an'le olona ny artifisialy sy ny natoraly madame tsyna ny zavatra ataoko zany atao de natoraly manatoraly azy a dia tsy mikasika an'le olona ny tenako fa le pouvoir naturel no mikitika ino no irahako ino no manao azy ino no manatanteraka fa tsy za misy hoenany igodana an'le olona tsy za misy hoena nondrakarano an'le olona tsy za misy hoena nonafitra anao tany ravo an'le olona tsy za misy hoena mihitsy nitarika azy hoe tsy maintsy makarintsika vao vita zavatra io fa efa vitany madame tsyna na eto azy zany natao vita e tsisy problema zany tanteraka zany na eto azy tsy maintsy mila an'le pouvoir aloha satria tsy hainao zay fiainan'le olona teo aloha mety hoe zavatra manako na misaka misy alahelo misy tsiny mety misy ozona mety misy mosavy mety misy jiny ratsy mety misy devoly zavatra toy zany madame tsyna de le pouvoir daolo no manokatra ny lalany zany retsaritra zany mba ahafahan'le olona miverina ara-dalàna mba ahafahan'le olona miaina ao anatin'ilay natura ka samihafa ny natura samihafa no godragodranny tanytsika zanak'olombelona fa raha izany nandray tanina an'le olona hoe andao anao tako an'izao tako an'izao a de izay zany le hoe zavatra kirakirainy tanina madame tsyna fa na pouvoir fa nanetrano izy le olona be dabe nefa nataoko an'izany anetranole olona za tiatrano de atao le zavatra de tonga tanteraka am'le olona tonga am'le olona le zavatra mipotsa am'le olona ny natura fa tsy mila fitaovana tsy mila aksesoira tsy mila fandrebrebe saina maro no efa natao toy zany madame tsyna ary maro hoany nahita vokatra ary maro ny olona
safaka miriary amin'ny zavatra rano fa sarotra hiteny hoe ajorontsika raha kotsy rahabe a manjary manahirana fa manana maizy azy zareo a manana ny fiainany a noany asan'ny misy fiainany ihany koa dia atao anampy an'le olona fotsiny sy anoana an'le olona amin'ny zavatra tadiavina ankasitrahaninao monsieur nitondra zay fanazavanzay a eto koa sa mandroso ny fotoana andeha iroso ny tapanina tomboko lasy tomboko vavy teratany afrikana tonga ny karakaratena teny amin'ny monsieur iana indray no vahintsika ho anyity anio ity araka ny fahafantarana anazy dia nanana olana maro samihafa izy ka tafiditra tao anatin'izany ny olana aragasa raha ny fanazavany hatrany hide tondravina ny olana noho ny nikarakaratena teny amin'ny monsieur iana teny itosy izy aleo kosa nefa izy ny ainazy no hitantarany mahagasika izany ary najaina kosa ny fiteny nampiasainy ho an'ny mangarahara hatrany Regardez un peu ma santé, alors je viens à l'hôpital, je vois que ça ne marche pas, je viens avec. Vous m'amenez ici, alors au revoir, mesdames et messieurs. Puis maintenant, je me sens mieux quand même. J'ai choc, parce que avant ça ne marche pas. Mais quand même, petit à petit, c'est comme ça, on se personnait, mais je vois que tout. A besoin de des choses. Tout a besoin que on voit quelqu'un, on voit pas, on soulage avec les hommes. Alors on vient, je viens voir monsieur, il m'a dit quelque chose, il m'a fait quelque chose. Alors quand même maintenant ça va. Comment avant? Ah ouais, je choque à eux parce que bien merci. Je viens le voir, il m'a dit quelque chose, il m'a dit de faire, mais ça marche bien maintenant. Très très bien quand même. Le business c'est comme ça parce que un gosse ne peut pas rester comme ça, il faut que je bouge pour avoir la vie. Jusqu'à là je vois que mon business ça marche pas, je viens ici chez monsieur pour voir ce qu'il y a. Alors elle m'a dit qu'elle fait quelque chose, qu'elle m'a dit que quoi. À tout ça comme il m'a parlé, tu vois, je vois maintenant que je veux le faire, j'ai déjà fait, ça marche. Ça marche très bien, je pense que Dieu merci à lui. C'est qu'il m'a fait ça, venir le voir comme ça. Alors il m'a dit que va faire parce que il y a Dieu, il y a nous. Alors, je vois que ce qu'il m'a dit, il m'a dit très bien. Alors, j'aille à regarder ce que je peux faire. Alors je vois que maintenant ça va. Ça va. Et ça va parce que le business ça marche très bien. Très bien. Tomboko lasy tomboko vavy, izay indray ary no mahazaka azona rosoanao anyity anio ity. Ankasitrahana kosa ireo rehetra nanaiky ho alaina sary sy hijoro vavolombelona. Misaotra tompoko. Tomboko lasy tomboko vavy, tavavenay eto amin'ny tapany manaraky ny fandaharantsika. Mbola fanontaniana miantefa aminao ihany, monsieur Iaina. Fantarina somary mety amin'ny hitikitika ny olona izy ity, misy kosa ny tafitohana hoe inona marina monsieur Iaina le zanahary. To mihitsy mantsiny hoe razambe, misy ihany koa ny hoe ry zareo maty moa mazava ho azy, misy ihany koa ny hoe zanahary velona hono, misy ihany koa ny hoe razanara-panjakana ry zareo fanahany maty a, misy koa ny andriamanitra andrianahary. Aiza ho aiza maro ny rafitra io satria to ao anatin'ny kolontsaina malagasy dia misy an'izay rafitra izay hoe ny razambely fototra, misy ihany koa izay le hoe fanasamihafa manampy ny zanak'olombelona, misy ihany koa ny zanahary velona. Inona le zanahary fa toatra n'izay tonga rehetrarehetra monsieur Iaina dia mampiasa ny fomba fiteny io avokoa. Dia efa misy olona ray tonga dia maila kery miteny hoe misy zanahary ianao, inona le zanahary? Le zanahary madame monsieur Iaina, ny fiteny gasy aloha tamin'izany fahiny izany, tamin'ny fiteny taloha, na dia mbola tsy nisy ny finoana kristianina. Tsy nisy ny finoana netindreo vito Madagasikara dia efa nafantatra n'ilay andriamanitra andrianahary. Misy any zavatra any madame jena fantatra fa misy ilay andriamanitra andrianahary, na andriamanitra andrian'ilay nahary dia izy nahary an'izao tany sy ny lanitra nahary ndretsaretra zao, zay hoe andriamanitra andrian'ilay nahary. Dia misy koa izany madame jena ilay zanahary, ilay zanahary resana ny agasitsika ilay izy, fa ilay zanahary nitondra ireny hoe iraka, ireny anja, anjely maro samihafa ireny a, ireny no ataon'olona hoe zanahary. Ireny no mpitondra afatra amin'ilay andriamanitra ndrena nahary. Ireny izany no miaramila mitona an'izay afatra izay a
amin'ny tontolon'ny maolombelona. De misy le olona zany madame monsieur na manana zay anjely zay a iraka atao hanampy olona, iraka atao hitsabon'ny olona zay anjely velona fa velona avy amin'le nahary, avy amin'le andriamanitra ndray nahary anampy antsika zanak'olombelona. De zay no ijoroan'ny olona hafa na rakoto na rabia hoentina anampiana ny olona na hoentina hitsaboana olona anankiray. Ny resaka tsomba madame monsieur na de ny tsomba zany a dia fanamindrana vatana ndray. Ny fanamindrana vatana de tahaka nyireny hoe zay araka nyresahan'ny olona fa za aloha mbola tsy de mino an'ilay izy e, satria resahana foana fa mpanjaka ihany na mipetraka amin'ny anina, mpanjaka ihany na mipetraka amin'ny anina. Magaga aza madame monsieur na fa na le olona ao anatin'ilay fiteny somary itsitsiky le resaka, mialatsiny a fa itsiky le resaka hoe misy foana matony hoe andeha ve ovy andrina. De le olona tsy ao anatin'ilay karazana le karazan'olona tsy de fatapototra zay ngamba no resako azy, milaza fa mbola ampiasaran'le andrina ihany koa, ampiasaran'le mpanjaka ihany koa. Ahoana madame monsieur na na ohatra ny rahana ohatra par exemple ohatra hoe andriana polomerina hipetraka amin'andeo tsy mariny zany, tsy mino a raha zany ny tena lalitra amin'ny tontolo fanahy. Fa zany mantsy ny hoentina fa be za tsy manaratsy olona fa ny olona samy mirazany za miraza vo ny olona maro fandalina mirazan'ny olona miteny zavatra eo misy eo amin'ny compte io madame monsieur na na anatin'ny fitsaboana olona aza na anatin'ny fanampiana olona aza dia misy dikany avokoa zany zavatra resantsika zany. Mijiny zay resahana tontolo fanahy, mijiny ndray madame monsieur na io a ohatra antsika zanak'olombelona misy mantsy ny fivoizana fa manala jiny manala an'izao hoe tsika zanak'olombelona misy karazana, misy hoe natao anampin'ny olona, atao hitsabon'ny olona, atao amany olan'ny olona, atao hikarakarany loha tsy tiaraka olo avoany be volo olo ankotina tokantrano zay no handraiky tsy misy hoena hanampy tsika zanak'olombelona. Madame monsieur na atokana mpanao gazety, misy ny olona tokana hitondra firenena, misy ny olona tokana hikirakira ny taratasim-bahoaka, misy ny olona voatokana ihany koa na noetiny eritreritra ratsiny amon' olona na makotrano na hidahalo olona. Ka tsikana samy olombelona aza dia samy amin'ny andrara asa, misy manasoa, misy manatsara, misy mitondra fivavahana, misy mitondra firenena, misy mpamon' olona, misy ny dahalo. Dia ohatran'izany madame monsieur na ny hoe jiny, ny jiny zany a dia misy karazany roa, misy ny jiny zay tsara avy any faritra arabo, faritra tontolon'ny arabo iny misy ny resaka jiny zany a, de misy ny jiny afaka manampy olona, manatsara olona, mita olona. Ny jiny zany madame monsieur na dia fanahy arabo izy io fa tsy fanahy gasy mihitsy, tsy fanahy frantsay mihitsy. Dia misy ndraiky koa le jiny am'le côté maloto a, le jiny ratsy na le angatra zany izy io ataontsika gasy hoe jirika. Reo zany no mamono sy manimba olona sy ny mamotika ny olona, zay fa samihafandreo fanahy anaresantsika teo reo. De ny kokolampy madame monsieur na, ny kokolampy ndray a tsy fanahy mipetraka amin'olo izy io fa angatra fanady mipetraka anaty ala zay afaka miova zavatra maro samihafa, afaka miova olo, afaka manao feon'olombelona, afaka miova alika, afaka miova feon'olo zay tia ny tafina, afaka mivadika vorona, afaka mivadika hafa, afaka mahita zavatra maro samihafa. Hoentina amin'ny tena sanimbana olona sy amona olona ny tena asan'izy io, hoentina hanimbana olona. De be da be ny fitadiavana ndraiky kokolampy ndray a tsy fanahy naturel mipetraka amin'olona fa am'le fanady madame monsieur na de mbola misy reo olona na reo olona any toerana, olona anaty ala any moatra mahay ny fombafomba iradia am'zareo ahafahana makazy. De io ndray le anaovana joro ratsy na hoe pacte ratsy a ahafahana maka an'le kokolampy a, ahafahana faneraserana. De rehefa avy eo madame monsieur na de miaraka amin'olo le kokolampy de ny dilan'ireo rehefa avy eo a dia mifanaraka foana hoe itsika tsy maintsy mamono olona, tsy maintsy mampisavy olona, tsy maintsy manimba fiainan'ny olona, tsy maintsy mandrava vadin'olona, tsy maintsy manao an'izany ka raha tsy sateraka anao reo zavatra reo a dia anao no potianay, anao no vonoanay. Zay ny karazana kokolampy madame monsieur na. Dia zay ny mahatonga an'ilay mosavy misy foana na ovina na ovina na ovina satria mitadin-tsakafo hoany isan'andro reny lay olona anakazy a tsy tia ovoany ratsy, dia aleo ny mamamely olana dia olona tsy naninanazy azy. Zay ny asan'ny kokolampy madame monsieur na. Dia ny fanahy ny maty, misy koa ny fanahy ny maty madame monsieur na. Zay ndresantsika hoe misy fotoana mantsy ny olona rehefa tamin'ny fahiny tamintsika mbola madio ny fitondrany mamalagasy a, mbola madio ny asimbatany malagasy tamin'izany fotoana zany, ka rehefa tsy voatandro ny zavatra eo, tsy voatandro na nyfady, tsy voatandro ny fanididitsika ny tanindrazantsika, tsy voatandro ny fanidina ny nosotsika, dia lasa mivaly ny fifandraisana amin'ny tontolon'ny fanahy. Zay tontolo lay razam-be ny resantsika teo, be da be ny olona satria ny eto Madagasikara rehetra ihany fa maro reo olona izay hita fa mbola mifanerasera ary mbola mino ny fisiny zany ary
izany madame jana de tsafy saratsika izany kolombelona fa ny razambelona toy izao antsika de izay izany le différence ana fanamaritra samy hafa misy antontolon'ny maolombelona de le tsomba ne madame jana e le tsomba tena resahana izy ireny matetika fanatsy fatapiviana de izay nanaovana azy hoe tsomba satria tsy fantatra hoe avy aiza na avy aiza fa raha hoe avarianana hony izy e zao ny sakafony e zao ny fitafiny e zao ny fady aminy zao ny tsy mety aminy izy ireny ne madame jana e ka lay mpitsabo a no mamola volan'ire zavatra reny de zay aloha le mena le olona le mena le fanahy fa tsy le fanahy ampidirina de homanina hoe hiditra amin'ny rakoto anao raha pitsarafaka pitso a ity ny fadinao zao ny fitafinao de zay no mahatonga anzareo hoe madame jana manatahaka an'ilay sikina zay misy tamin'ny andro fahiny satria misy ny sikina madame jana misy ny lambahoany misy ny parla misy ihany koa ny lambalany zay misalorana reo karazana lamba maro samihafa reo a zay miainana reo razambety eo aloha de iny zavatra efa misy mihany zany a no oentina ametrahan'ny tolo fanahy amin'le olona anankiray de mazava ho azy satria le fanahy efa vita fanekena amin'le mpitsako ho ampidiran'le olona anankiray dia tsy maintsy manaraka ny tianiny a tsy maintsy manaraka ny fombany a satria zay le dilana zay le pakta ny fanarahana de zay ny tolony tsoa madame jana mindrana vatany izy io a ary manimba mamony tsaroviny e fa ny olona miandraka tsomba ray roa telo efatra miandraka matetika dia mahita tsy fahasalamana matetika ilay olona anankiray zavatra misy zany a ampitolony fanahy satria ny vatanao madio ny nampidirinao fanahy maloto a de avy eo miana le fanahy maloto rehefa n'le loto oentiny mbola ao de tsakatsika olombelona de makarary ny zavatra zany zay madame jana mampiavaka an'ireo fanahy telo efatra dimo samihafa zay ndresahako teo anatin'ny tolony fandarana sarotra ny atakatra an'izany sarotra ny resahana amin'izany a satria raha tsy olona ao anatin'ny tolo le fanahy raha tsy olona mandinika na tena mihany tsara n'le fanazavako a tsy atakatra ny tena tiako lazaina angasitranyinao mosie na nitondra zay fanazavana rehetra zay any somary manidikitika kosa ny firesahanao ny fanidy fanidy ho an'ny nosy ozy izy ianao hiarovana ny nosy a ny zavatra tsikaritra mosie na ataoko hoe maromaro nareo hoe voalaza fa manana hery miafina samihafa manana fanomezam-pahasoavana avy amin'andriamanitra zay mifoana moa zany le fomba hoentina andresen-dahatra aloha tsorony amin'izao fotoana ihany keo anatin'ny hoe fikarakarana samihafa makasika ny taombaovao malagasy a maromaro ihany keo no miresaka an'izao hoe asina mahamalagasy zao ihany koa ny hoe asin'ny tanindrazana sy ny rehetrarehetra raha tena zay tokoa monsieur ihany satria tao maro ihany zao miezaka mijoro miaro an'izay zavatra izay a ndresahanao ihany koa ny mpanidy nefa tsy izay ny zava-misy eto ny fanontaniana voaloha ekeko mety isy amaly hoe misy ny mpamadika taloha katsaka tsaramaso mialatsiny amin'ny fomba fiteny fa dia ohatran'izay mihitsy moa ny hoe andraisany misy ananazy a fa dia voazanaka ihany madagasikara ary tsy vitan'ny voazanaka moa fa azo lazaina mihitsiny hoe nandevozina tanteraka mihitsy ary amin'izao fotoana moa dia mbola misy any zay zavatra izay fa amin'ny endriny hafa kosany tsy misy afaka ny andahany izany raisina amin'ilay resaka fanidy teo ihany ko a ny zava-misy amin'izao fotoana raha ataoko hoe tanytandalàna miverina amin'ny ara-dalàna nefa madagasikara misy ihany koa ny fijabahana ny raharaha anatin'ny madagasikara masoivo anankiray nanao fanehokevitra somary nanafotohan'izay ary nanompotondra raha moa dia tafotoana atao anatin'izay raha tena mipetraka tokoa mesuen izay le hoe matany mistery amin'ny madagasikara ny resaka fanidy sy ireo hoe fanasiny mamanandina ny tanyny malagasy nahoana raha no misy ireny zavatra ireny nahoanany tsy mipetraka le asympiandrianana tsy le asympiandrianana eritreretiny ry zareo lonidoampisorona ao amin'ny resaka hoe asina mamalagasy sy ny mety hoe fitondrana hampanjaka kory ny tiako resana fa mino fa matakatra ny olo inona marina le asympiandrianana vao osiosy a ary tsy mipetraka raha misy tokoa izay fanidy izay maolombelona madame jana marina fa ny fanidy dia misy na amin'izao fotoana izao azy raha to fotsiny ka ny fomba sy ny fiainana any amin'ny tanindrazana misy anay no resahana dia mbola misy zany madame jana ary mbola mijoro ary mbola mitoetra mandrakapehitriny ka anisan'ny mampiova zavatra maro mafia zavatra maro mahasoa zavatra maro fa mifiraisankina no ery zay mitambatra vato zay misaraka pasika mahakely finoana madame jana no resahana ny tontolon'ny madagasikara sy ny tontolon'ny fomba noetin'ireo ray aman-dreny noetin'ireo razam-bety eo aloha rehefa misy mantsy ny zavatra atao dia lokalokavina hoe tsisy maharatsin'izay fomba an'ireo ray aman-dreny teo aloha tsisy ny naratsin'ireo razam-betsika teo aloha tsisy naratsin'ny zavatra toy izao teo aloha fa ambava fotsiny zany eo fotsiny zany resahana fa rehefa rahapitso afakapitso a tsy fantatra tsy hitadidy ka miditra lala na tontontolon'ny madagasikara madame jana na tontontolon'ny fanazavana an'izay a somary mety anahirana olona mety anafotoana olona raha iresaka ny tenako tsarovy a fa mipana tao madagasikara na nanandro andreo ampanjaka nisy teo aloha na ny mitondra ny asin'ny madagasikara de tany amin'ny faritra tsy motsana nosy
tany amin'ny toerana misy anay mihitsy ny ompiran'ny zavatra voalohany ka raha ilaza secret be dabe to a de gaga aloha le fa manahoana fanao hoe madamo sa natoka atsika any ny zavatra iny a fa hoentsika amin'ny tontolontsika ala izy fa nyfanazavana tsy ho tarotra mihitsy a naovinanaoviana angasoanyanao ny fiainana aminaiky namaly ny fanontaniana rehetra satria raha reo mpitsabotsotra hafa aloha raha ny fahitako anazy atreo amin'izay sy ny fandinihanan'ireo karazana mpitsabo netim-paharazana nyvoaka te tsy teroa mety efa mitsoka moramora izy ao anatin'izay fanontaniana izay hoe tapao dia averina mizomboaty a ho an'ny fandarana tontolo hafa tsara ny mametraka an'izay hoe na misy ary izay hoe mizomboaty zay zay tsy misy tapaka ny fandarana eto nany kely aza fa de ny zavatra nahodina no mivoaka fa eto kosa monsieur iana be dehibe ny fa miandry ny tizana fandarana aranao manokany ity dia ny zava-maniry mifondra sy ho an'olombelona fifito maro ireo karazan'olona tia mitsako voanina tany masoandro na ny graine de tournesol anisan'ireo zava-maniry mitondra soa betsaka ho an'ny olombelona izy ary anisan'ireo fantatry ny betsiny maro ny menaka azo avy aminy menaka fandrahoana sakafo ao an-dakozia raha ny voan'ny tany masoandro no resahana dia maro otrikaina hita ao anatiny ka anisan'izany ny sokay ny magnesium, ny vitamine B, ny vitamine D, E, K sy ny vitamine B. Fantaro ary fa ny tany masoandro iray dia ahitana voany mety hahatratratra amin'ny arivo izy. Voany izay fihinana amin'izao na atono ihany koa arakarak'izay itiavana azy. Tsara ho an'ny hoditra sy ny tarehy ny menaka tournesol ary manadio raha ny fikaroana sasany. Tsara ho an'ny volo ihany koa. Manankarena tavy avy amin'ny zava-maniry ny voanina tournesol. Ary manampy iady amin'ny fahanterana mampienany tany kolesterol ao anatin'ny vatana ihany koa fantaro ihany koa fa nahatono azany voanina tany masoandro dia mbola ampy hitondra iôda fer magnesium ho an'ny vantany ary tsara ho an'ny vo mandio ny ra ihany koa rehefa ririnina kosa ny andro dia tsara raha hohanina isan-kerinandro izy ka iray ahitana ny isan-kerinandro ihany no hohanina amin'izany ahitana asidy folika betsaka sy vitamina B6 rahateo izy ka manampy ireo olona sorenina sy azon'ny rarin-tsaina na ny stress fantaro arak'izany fa mampitony ny voanina tany masoandro ary raha atony kosa izy dia manampy ny vehivavy hiady amin'ny hoditanana vakivaky azadina nefa fa na dia vokatra natoraly aza ny voanina tany masoandro dia tsy azo hohanina tafahoatra fa lasa ratsy ho an'ny fahasalamana indray be kaloria ny voanina tany masoandro ka mety ampatavy raha hohanina betsaka ny mihinana azy atono na grillé no azo antoka kokoa ny dentiste kosa na ny mpitsabo nify etsy an-daniny dia tsy mampirisika ny fihinanana azy be loatra satria manimba ny isy ny akanjo nify manimba ihany koa ireo nify eo anoloana tomoko lasy tomoko vavy izay indray no afaka naroso anao an'ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka ny zanam-pandaharana hatramin'ny farany tandrimy lahatokana ny aina fadio ny manao dokotera tena raha misy ny tsy fahasalamana manatona tompahasalamana na dokotera avy hatrany izay ny mahakasikany zanam-pandaharana iny a eto kosa dia somary efa mandroso ny fotoana fanontaniana anankiray kosa mbola mahakasika an'izay any satria nareo atao hoe miaradia amina fana mbola mitazina ny toko hoe tsy tena hoe azary fa sao dia miteny telefona fa toko hoe ribatra anay ny angamba an'izay ihany koa ny anisany hoe afantaran'ireo olona sasony anareo satria dia hoe ao anatin'izay hoe kolontsaina sy tontolo somary afakely izay a misy monsieur iana ny fiheverana fa fanompotsampy zavatra ataonareo a tsy horeny akory fa rehefa zavatra mamokopofona ny kolontsaina malagasy rehetra sy mety hoe fanantokantona ny fomba taloha dia iverina koa fa hoe fanompotsampy manimba firenena tokony hitodika amin'andriamanitra madagasikara fa miemiletika tsy ny rano no miakatra fa madagasikara no miemiletika anyany any moa izy iny fa ahoana ny fahitanao an'izay zavatra izay a zavatra anankiray tsotra ataoko hoe zanaka tsy menao monsieur iana mahafantatra an'izany hoe omby izany ianao moa tsy manao sorona fa ino kosa angamba fa mitazona amin'izay hoe mahantenoranao izay ianao a misy ny fiheverana monsieur iana fa dia hoe endrika fanompotsampy izy io ary tsy tokony ho hita mifanevana ho hita sotra ao anatin'izay hoe fiarahamonina malagasy izay afaka hoentinao marina ave hoe inona ny tena dikany omby io a le omby ve le fakana vola fanaovana sorona rehefa anadioro olona sa inona marina ary mety manana mitoerany ve eo amin'ny tontolo ny fanazy izay hoe asin'ny madagasikara ve amin'ny akapobe madame sena tsy kaiky kely any ao anatin'ilay ny resanao hoe
mamaritra inona marina zavatra zay a, inona ny zavatra hoentiny a, mety misy dikany malagasy ve? Taloha rehefa ny zavatra natao mandamosoina dia manandanja amin'ny mamalagasy, manandanja amin'ny gasy koa izany famonoana omby na fanaovana zavatra anankiray a miaraka amina omby zany. Milaza fa riaresy voninahitra mihitsy aza no fisian'izany zavatra zany. Tsy mitovy ny olona namono koa sy ny olona namono omby a ao anatina sabatra, ao anatina fety be, na ao anatina fitapo, na ao anatina zavatra mila fanandratana, na ao anatin'ny fifaliana, na ao anatin'ny fahoriana ihany koa aza dia azo resahana zany zavatra zany. Ny saitsika mihitsy no be da be ny maloto, ny saitsika mihitsy no be da be ny marary, ary tsy menatsiny koa ilay olona manjara ny fisiny sy ny fampiasany zavatra ray satria mandeha amin'ny lalandiso. Taloha zany madame soena hoentina atao sakafo toy ny mazatra, anaovana ataka angatahana saotra, angatahana tsotrano a, hoentina atao nofokena amin'ny tam-pihavanana, anao fina fihavanana amin'ny fiarahamonina, miavana amin'ny olona zay nasaina rehetra. Fankehitriny kosa hoentin'olona amin'ny lalandiso izy io, ka raha vitina amin'ny lalandiso a de mampizarazara mihevitry ny olona le izy hoe inona marina ny akona, mitovy ihany io, manana antsy ianao atokantranonao. Rehefa manana antry zany ianao a, ka iny antsy iny hoentinao tetehanao ny anana, ny legioma, anao soavinao ny akonanao a, de miasa mendrara asana izy. Fa raha iny antsy iny kosa no entinao amonoana olona ka mafaty olona, ratsy ny antsy ao anatin'izay. Fa raha nosoavana ny akonana, matsara ny antsy. Ohatran'izany ny zavatra rehetra, fanoarana meko an'le omby sy lay antsy madame soena no entina fahatsarana, anaovana joro, anaovana faramisam-pihavanana, hoentina anaovana lalonina amin'ny fety maro samihafa, dia mety zany ary tsisy maharatsy an'izany mihitsy. Misy zao ny finoana madame soena, ny finoana any amin'ny faritra atsimo na finoana maro samihafa, na maty aza ny olona anankiray a, zany hoe tsy mamono omby zany de olona tena tsisy fotony, tsisy voninahitra amin'ny fiarahamonina any amin'ny manodidina. Tsaroa fandotoan'ny fanahy sy ndotoan'ny maty ihany koa de ohatra ny misy ifandraisana ao anatin'ireo sakaomby madame soena. Tsy telinarina toerina fa misy any zavatra zany, fa raha misy olona liana moa de efa ray amiko foana de azavaiko le izy. Maty le olona, ny fianakaviana hatsamin'izay a hoe andofoana, de andofoana zany madame soena ny dikan'izay a endrasina an'le maty. Ka rehefa maty le olona de ajorona hoe afantoka amin'ny omby iny a mba ho ray voray ny fianakaviana, mba ho voray tsara anatanakavana an'ilay nahasy ilay mpahary azy a ny fanahany. Ka sendra efa misarabazana ny fianakaviana, ka rehefa misarabazana samy maka ho azy, ka na misy ny fahafatesana, misy ny fahoriana, dia zaho teo am-pelatanana nampiasaina tsaramaso, ampiasaina ny akoho teo am-pelatanana manaovana an'izay fandofoana ianao hoe fiandrasana an'ilay razana izay. Rehefa maty loha madame soena, nalevina rehefa avy eo, rehefa nalevina manangatra foana an'ilay razana hoe aha, fa nahoana zay nailikilika, tsy voarain'ny razam-bianay zahay, tsy nasian'ireo zava-manan-kasina maro samihafa any akoatra fotony na hoe dikany izay fa nailikilika ivelan'ny tanàna. Ohatra hoe misy lakoro raingezavy zany madame soena, de zay olona vita fandofoana na vita fiandrasana amin'ilay omby a tafiditra amin'ilay lakoro, voarain'ny fianakaviana rehetra. Fa zay olona tsy vitan'izay a de atosotra zareo mivoaka amin'ny vavady a de mandehandeha mirenireny eny. Le farany a manindra ary miteny an'ilay fianakaviana ary miteny ny razam-biana. Tsaroa fa tany amin'ny faritra lavitra ny sehony zany a teto andrenivohitra le mpanana ny teny, niresaka tamina fianakaviana teto, zay any eo zisy ka tsy nyendrasany e, zay ny ka tsy nalofo tamina omby e, ka nailikiliky olona tsy voaray. Le fianakaviana ty Antananarivo tsy malala hoe maty olona io, taitra rehefa avy eo miantso sany ambanivohitra aha, misy zavatra karahazao karahan'izao zao a, fa inona ny problema? Tonga taty aminahy ianana ka zao ny zava-misy, fa ngah izy maty sadaiko reo tany ambanivohitra, ie tokoa maty izy fa zao ny zava-misy. De le ty Antananarivo niakatra avy eo madame soena nakany amin'ilay toerana, dia naverina ny lofona le olona fa natifasana, fa najoro zany na hoe afantoka amin'le omby a lofona amin'le omby le olona anankiray, zay vao tsy nanangatra trony, zay vao voarayan'ny razam-biany. Misy dikany zany zay zavatra ray a, ary mistery amin'ny tontolon'ny fanahy sy amin'ny tontolon'ny maha-olombelona sy amin'ny tontolon'ny magasimigasy indrindraindrindra. Angasitraninao monsieur eny mitondra fanazavana atao ifaria sosio ihany moa makasika an'izay a, ary tsy vitsy ihany koa reo foko mametraka an'izay hoe rehefa maty ny olo anankiray misy omby ray manaraka azy a. Mbola hidirana lala makasika an'izay fa mariny koa miandrin'izy ty a, tsy reo olona hoe voandia beta ihany akory fa nareo manana fianakaviana takzay ihany keo hoe manao hoana fomba fisakafoometeamizyreny a vetivety. Ton
kolasy tonko vavy ho toy ny fomba fisakafoanana ho andreo ola voanyaretina diabeta dia ny sakafo hohanina ny andro fahenina indray izay no atolotra ho anao anio ho an'ny sakafo maraina dia mofokatsaka 60 grama no hohanina miampy tsara masomaina 40 grama laisoa voatabi tongolo be sy tongolo lay ary olive mihinana paoma kely 70 grama ihany koa ianao na ranom-boankazo azo avy amin'ny paoma iray vera tsy asiana siramamy izany ary ampiana voasary kely ihany koa ary tantely no manamamy azy ho andreo tsy mankasitraka ny marikivy amaranana ny sakafo maraina kosa dia ronono na vokatra azo avy amin'ny ronono raha isakafo antenantenany kosa ianao dia ranona karoty iray vera sy voasary no azonao hohanina ho an'ny sakafo atoandro kosa dia lasary mifangaro no hohanina lasary ahitana tongolo gasy selery tongolo be sy laisoa ary kokombra ahitana betravy ihany koa radi voatabi sy olive ilaina ihany koa anefa ny varikely sy ny arcovert atao loko ary ampiana baranjely karoty choufleur sy voatabi ary olive raha isakafo antenantenany kosa ianao dia salade de fruit no hohanina ampiana biscuit kely tsy misy siramamy ny alina kosa dia salade kely no hohanina ary asiana fromage izany miampy voanjo sy menaka olive tsara raha misy ravina maintso isan-karazany toy ny persil sy ireo ravina fanao salady tomboko lasy tomboko vavy izay indray ny mahagasika ny andro fahaenina homenanao amin'ny herinandro kosa ny andro fahafito sady andro farany misaotra tompoko tompoko lasy tomboko vavy izay indray ny mahazaka azona rosoanao mahagasika ny zanam-pandarana iny tsara ihany moa mametraka anatin'ny fandarana hoe so gaga nareo hoe tao miverimberina foana tsy miverimberina mihitsy fa ao anatin'ny fito andro raha ny tena izy zany fomba hisakafoanana zany hoe ny latsinainy talata larivia mandrapa tonga ny alahady dia efa voafaritra zahady hoe latsinainy ny talata ny andro voalohany faharoatra amin'ny fafito zay mahakasika ny monsieur iaina fa somary malasa saina monsieur iaina rehefa miresaka ny resaka hoe asina sy ny mety hoe fanomezam-pahasoavana misy amin'ny olona anankiray a nyresantsika ihany koa ilay resaka zanahary izy io a monsieur iaina tontolon'ny fanahyto tsy natao hoan'ny mahantra tsy natao hoan'ny sahirana misy antony amatoa miteny an'izay misy ny filazana fa hoe ny fadiovana ny fikojakojana ny asina misy ihany koa ny hoe rafitra mikoriana ao anatin'ny ra aiza ho aiza ny fipetraka izay raisintsika ohatra fotsiny reo hoe fadifady maro ny fady na tiana na tsy tiana dia mampiditra ao anatina hoe fandaniana ivelan'ny mahazatra ianao tsy afaka ny andeha hinambary any amoron-dalana ohatra satria misy ireo karazan'olona fady an'izay a misy any koa ireo karazan'olona hoe tsy miditra nyvavany raha tsy volafotsy zavatra misy zany eo ampiaramonina amin'izay resaka hoe asina sy toetena somary afakely ny avaka amin'ny mahazatra izay a tsy afaka ny hihinana amin'ny sakafo mety hoe fanerasera be amin'olona ka hoe sotra vo any am-bavany ohatra dia hitambarany amin'olo anankiray indray a na fibo ampiasainy dia ndeha ho ampiasain'olona tsy fantatra manahirana ihany zay tena misy ve monsieur ihany raha tsika nyfanazavana teo ihany koa ilay hoe rehefa tsy mandafoka rehefa tsy mamono omby anankiray a mifafatesany dia voahilikilika izy a ahoan'izay tontolo ny fanahy somary manavakavaka sy mametraka fenitra somary enjan'izay a nga motsy rehefa fanahy dia mety hoe mametraka an'izay hoe mafanomezam-pasoavana anazy izay fa tao misy fenitra sy masika ary sarotiny ary misy an'izay hoe somary manavatena kely izay no reo fomba samihafa mampiavaka an'ilay olona miaradiana amin'ny akapobe madame mosena tsy de hoe midépense amin'ny andavanandro mandanteraka an'izay fa ny fifehezantena ny zava-dehibe ao anatin'ny tonony fanahy sy ny fanekena ny zavatra mety sy ny tsy mety araka ny resanao misy zao ny olona fady indrindra fa le asina resanao ny asina voalohany indrindra dia le manao anao fa rehefa manota vatana ianao na manota fady ianao na manao raha tsy mety amin'ny tony mbitanao sy ny asinao a dia zany atao hoe manota vatana ohatra raha misolona tsy mihinakisoa madame sena misakafo amina hôtely misy kosoa ohatra dia efa tsy mety zavatra zay ohatra be de be reo olona manana maizy azy ireo a sy olona maro samihafa zay resantsika madame sena dia mametraka ny asiny maizy azy mihitsy misy aza tsy misakafo any ivelan'ny akonana izy a tsy misakafo amin'ny toerana tsatokisana tsy misakafo raha tsy amin'ny toerana alalina misy azana misakafo amin'ny hôtely mbola mipondra sotrony avy any am-posana misy ny olona eto madagasikara zay tsy miray zavatra amin'ny olona mihitsy na resaka fitafiny na lamba na fioko na fitaratra na zay viliana sotro ny resantsika teo zay fa misy aza madame sena eto madagasikara manana sotro fihinanany sakafo izy dia sotro volafotsy misy eto madagasikara manasoso anany sakafo a dia sotro volamena samy manana ny fitondrany samy amin'ny lalana ijoroan'ny asina mampety azy fa amin'ny tontolo ny maolombelona kosa na amin'ny tontolo ny
na olona fotsiny nampitolo ny fahasalamana madame monsieur na ataontsika dimy na ina napahitapo azy a ny ray aman-dreny tsy niteraka fanahy fa niteraka vatana samy manana ny fanahy ndre olonareo samy manana ny vintany ndre olonareo noho zany a tokoa samy manana ny anjara tandrify azy na lisy sakafoanana na sotra ny zavatra zany a na izahntsika fotsiny iadiny amin'ny fahasalamana fotsiny azy de ho mahasalamany olona zavatra le kolotsaina malagasy any e sy le kolotsaina am'le asany e madame monsieur na mafy zavatra maro e mahasalamanao a mampilamitsainanao a tsy mana fotoana ny hafa ihany koa nefa fa fahendrena zany fahaiza miaina zany zavatra zany ka rehefa misy ny fahendrena misy ny fahaiza miaina misy ny fahaiza mametraka an'izay a tombony ho anao tombony any hafa tombony any olona nyfanerasera aminao mihitsy zany zavatra zany sy ny fanajana sy ny tontolo ny fahasalamana mafony zavatra maro izy io a fa tsy voatery akory hoe hitady pitsopitsony fa tsy voatery any koa no amorona tsy misy fa ny eo ampilatananao indrindra fa ny fahadiovana ny fahadiovana misy amintsika zanak'olombelona dia tsy voatery hoe mila vidy akano raitsabe ianao na kiraro raitsabe ianao fa rehefa madio ny vatanao madio ny fitafinao na ratsikely aza ny akanjonao a zay ny zava-dehibe madio ny fananao sorisainao a hoetinao amin'ny lalina mapety azy amin'ny zavatra andresana teo hoe tsy mandika ny zavatra tsy fanaraka mieritreritra anao misy zany olona madame soena ny tena vintany mihitsy a sy ny miaraka amin'ny tontolo'ny maha olombelona azy sy miaraka amin'ny fanahany sy ny apetran'ireo asina mety amin'ny vatany tsaro fa raha mety an'ireo olona tena manakasina anao nareo olona manana ny maizy azy a tsisy olona mahita ny tapindohan'izany mihitsy tsy miala satroka tsy miala kasikety ohatra misy zany zavatra zany tsarofa be ny olona manao an'izany zavatra zany misy dikany zany a zay zany no ametrahan'ny asiny a zay no ametrahan'ny maizy azy a ampitontolon'ny maha olombelona angasitrany anao monsieur ena mitondra fanazavana mety kosa de mandroso fotoana monsieur ena ia mandrapitafa madame monsieur na dia makasitraka mandrapitafa ho antsika rehetra fanatan'ny fandara velomato tomoko ilay sy tomoko vavy araka nefa nampanantenananao ny herinandro lasa teo tao anatin'ny fanadiadiana manokana mikasika ny kommuna talatany volon'ondry ambodra biby tao anatin'ny fikarakarana ny taombaovao malagasy ny izomasiasabotsy lasa teo dia ny fitateranaanao ny fizotrany fankalazana teny antoerana sy ny fanadiadiana manokana mikasika ny fifanolanana eo amin'ny resaka taombaovao malagasy no hoentin'ny fandarana tontolo hafa aminao anio ankasitrahana manokana ao anatin'izany monsieur iaina tompon'ny fandarana tontolo hafa izay nanoaratra ny famoahana izany inona marina no atao hoe taombaovao malagasy ahoana ny fomba hamaritana azy mialamady be ve sakosa ny fandroany mpanjaka sakosa ny tsingaritaona ny mpanjaka nanjaka taloha manao ahoana ihany koa ny daty marina ahafahana mamaritra azy maro ireo nametrahana io fanontaniana io ary maro karazana ny variny azo tsy afaka ionona amin'izany fotsiny anefa fa tsy maintsy niverenana ny lasa sy ny tantara ireo zava-nitranga tamin'ireo daty samihafa ankalazana ny taombaovao malagasy ireo raha ny taombaovao malagasy totosa tamin'nyity herinandro ny volana martsa ity dia tafiditra tao anatin'ny tsinambolana aorin'ny equinoxe de printemps toy ny fankalazana azy eto ambodra biby isataona tsinambolana ny latsaka ozoma izay heverin'ny maro fa andro tsara ary finoana maro ihany koa nondroso tamin'ny fotoana ara-panahy manokana tamin'nyo andrio tao ihany koa ireo ndroso tamin'ny fifadikanina fifandrifianjavatra ve ambodra biby asin'ny merina izay no anisan'ny ahafantarana ivohitra masiny io eo amin'ny malagasy raha nytantara trany dia tany amin'ny taonjato fahenina ambin'ny folo no nipoiran'ny rafimanjakana voalohany teto afovoatany ary raha lambo no fantatra fa nanorona izany raha nytantara tamin'ny alalan'ny lovatsofina nozoina dia tamin'ny andro nahaterahandra lambo tsy nambolan'ny alamady no nankalazany tamin'ny fomba ofisialy ny fandrona saingy tsy voafaritra mazava hoe taiza hoaiza tamin'ny vanimpotoana nanjakany dia tamin'ny taona 57 sy 5 sy arivo ka hatramin'ny taona 17 sy arivo no nankalazana ny fandrona voalohany raha lambo teny ambodra biby ambodra biby ilay vohitra masina manana ny tantarany sy miavaka amin'ny vavahady fidirany sy ny tantarany omby izay natsoina hoe jamoka taloha ary lasa omby kosa rehefa tafiditra ny vohitra ka omby ny vavahady omby vola vita tokoa taloha no natao sorona tamin'ny fetim-pandrona ho nofikena amin'ny tampihavanana iarahana amin'ny vahoaka raha izay no ambangovangony mahakasikany eny an-toerana noho ny fotoana somary fohy ka tsy azo ivalaparana dia eo ihany koa ny fankalazana ny taombaovao malagasy ny faharoa amby roapolo ny volana novambra araka ny fanazavana trany nomendro ray aman-drenimbe sy ny ara-tantara dia miova indrina miova sata ka tsy aoriana arak'izany dia nanjary samy nanana ny datin'andro navanim-potoana nankalazany azy ireo mpanjaka ny fandimby teto an-toerana isan'ny tety manorona nanamafisana orina ny fanjakany ohatra izao ny nanaovan'ny mpanjaka ranavalina fahatelo ny fandroana ho isaky ny faharoa amby roapolo ny volana novambra andro nahaterahany ny
fiavian'ny vahiny sy ny fivavahana kristiana ary ny fanarahana ny almanaka gregoriana taty aoriana kosa no nanjary nitarika ny fankalazana ny taon vaovao araka io almanaka gregoriana io dia ny voalohan'ny volana janoary tahaka ny fanaondro maro maneran-tany. Misy ihany koa anefa ireo tombatombana vokatry ny fikaroana nataon'ny mpahay tantara sy ny mpampianatra mpikaroka eny amin'ny anjerimanontolo sy ireo akademisiana momba ny fanandroana sy ny lovatsofina samihafa izay mametraka fa tsy maintsy ho ny fanandrify tamin'ny vanim-potoanany fararana fotoana fiakaran'ny vokatra no nankalazana izany vahiny. Raha miverina amin'ny fankalazana ny taon vaovao malagasy ny volana martsa isika araka izany rehetra izany dia tsy natao tao foana fa no alaliana sy nodiniana fatratra ny fipetraky ny kintana sy ny fitsiran'ny volana ka nahafahana mamaritra fa amin'ny tsinam-bolana aorian'ny equinoxe de printemps no voalaza fa ahitana mazava eny amin'ny lanitra raha tarafina avy eto Madagasikara fa tsy any ampitakory ireo atoko kintany alamady. Arak'izany raha io fanazavany io hatrany no zohina dia anisan'ny hita eny amin'ny habakabaka nanomboka io zoma io ireo atoko kintany alamady. Izay no ambangovangondreo fanazavana azo sy afaka napita teto amin'ny fandaharana saingy tsy afaka ny andisona namarina izany rehetra izany kosa isika atao anatin'ny fanadiadiana fa ndeha hitodika kosa amin'ireo rehetra afaka mamady izany atao anatin'ny fandaharana ka ny profesora Randrembololonivo Andriamatou filohan'ny trano kulturaly malagasy ikianjam-bolomangakely ihany koa Andriamatou Andrianjatovo Henri ireo komity mpikarakara ny taon vaovao malagasy taranak'Ambondra Biby tsy ry zareo avy ao amin'ny fitoasana nasionaly no hitondra ny fanampanazavana sy nanaiky hamaly ireo fanontaniana mipetraka rehetra. Eto kosa dia ankasitrahan'ireo rehetra nanaiky ny resaka taminay sy nitondra ny fanampanazavana hovoizina sy hoentina atao anatin'ny fanadiadiana sy fandaharana manokana atao anatin'ny fandaharana tontolo hafa izay apetraka fa maly ho tena tanteraka tsy mifamatotra amin'ny fahita lavitry ny TNTV. Tongolay sy tongovavy mbola eto Ambondra Biby no misy anay a andro zoma ny taon vaovao malagasy fa nitony ity a nisy ireo olona efa tonga laka misy professeura mety tsy nandro ny andro zoma tokoa izy dia mety tsy nananelatra ny koa fa ianao moa ny anisan'ireo hoe londoa mpisorona ary mahafantatra tsara an'izay hoe taon vaovao malagasy eto Ambondra Biby izay afaka hoentinao kosa raha ve hoe ahoana marina ilay fepetra mahataon vaovao malagasy taon vaovao malagasy satria nandresaka datin'andro sy ny fomba fankalazana raha zay ndrayto isandira. Eto amin'ity toerana ity a, eto amin'ny toerana misy ny fasan'ny lalampo, eto amin'ity toerana ity zany a, makalazana voalohany dia indrindra eto ambony teo tamin'ny andro ny mpanjaka lalampo izay tsy ambanitsy ny fasany a, dia atao hoe taon vaovao malagasy. Tamin'izany fotoana izany tsy taon vaovao malagasy no metsona anazy fa hoe fandrona. Dika ilay fandrona io zany dia fidiovana, izany hoe fidiovana ara-batana, fidiovana ara-tsaina, izany hoe alohan'ny hatrehana ny fety, alohan'ny hatrehana ny filanonana dia ny famela heloka ny rehetrarehetra. Zany hoe midio ny lakonana misy disadisa eo amin'ny fianakaviana disadisa ny aratsimala tamin'ireo toa misy izy mivady hoe mifapoky ny mivady moa misy fapepe disadisa eo amin'ny ankonana dia mifapoky dia mandrano izay ary misy disadisa koa mivahoaka sy ny mpanjaka dia famela heloka izay natao ilay fidiovana dia tamin'izay fotoana izay dia tamin'ny tonga dia maro tokotra ny mpanjaka ampanona ilay mpanjaka amin'izao fotoana izao tsy misy mpanjaka ho aroantsika fa kosa ilay fidiovana ho atrentsika raha tao zohitra ampitoviana ny kristianna dia alohan'ny anatoana latabatra masina dia ilay mifamela heloka aloha ka izay zany rehefa vita izay famela zay ny hoe purification zay zany dia mamitra-piavanana dia zay amin'izay vao mitomboka ny taon vaovao malagasy. Izany andro any ariva zany a dia miaraka ny fomba zany dia fanolo dia manolo ny arendrina dikan'iny arendrina iny zany a dia mila afo kaiky ilay afo entina mandehandeha ny tanàna mandrava ny fanahy ratsy dia avy eo a manao terizina ny afo tsy mahadina mba hotratra maraina eto amin'ny toerana ity zany a raha andrenantsika ny afo tsy maty izany hoe efa mitaotaovona zany hoe ray ora eto Ambondra Biby aloha no ampiretina ny afo tsy maty satria manko ny fanamarina fa iralambo nanao ny fankalazany ny taon vaovao malagasy ariona ary efa aveo aoriany amin'ireo ora dia isy fandretana amin'ny toerana samihafa ohatra zany zao hoe ryano esplanady eo analakely eo amboora iny afo iy zany a fahavoro indrindra iny miteraka fandorana ny ratsy fandroana ny ratsy ray ary keo hafanana ny etiny hafa ary iny hafanana iny zany hoe tehirizintsika mandramaraina satria manko zany hoe tokantrano tsy afo zany tsy mahafana zany hoe zanam-poana ka iny zany notehirizintsika maty zanyla afo any ho antsika anisa tokantrano zany dia mampirehitra labozi na jio atotsia maranaraiky arapitso maraina ndray zany a dia resaka le taon vaovao malagasy androany ariva zany androany zoma zany a ohatrany hoe réveillon ho antsika malagasy.
Mahakasika izay indrindra professeura, ny somary manitikitika kely dia hoe azo toavina ve ity taom-baovao malagasy amin'ny volana marsy ity a? Izy ity ve ny tena taom-baovao malagasy io ambonan'ny malagasy rehetra? Kasi any daty fankalazana ny taom-baovao masy a, volana marsa na manodidina volana marsa ireo zany. Daty ity zany a dia rana amin'ny fanakatoavin'ny akademia malagasy sy ny trampotoka malagasy. Raha tsy hiaritra reo tatoa dia efa tsisy miresaka an'izy io tamin'ny roa taona tamin'ny telo taona lasa izay dia nyresabesa zao efa tonga dia fatatoavin'ny desimaly io zany dia io zatra hoe efa tsisy tivakevitra tsony le daty efa fahiona atao tamin'ny desimaly a alatsia tsy isaorana ny fanjakana zany fa isy fivolimbe zany a no atao dia tanterana zany a raha tsy sakoan'andriamanitra zany dia amin'ny ataonika zao zany efa zakiray miaratsiretra efa tsisy fandroitana tsony tompo ny afatra ao ampitay ny afatra ty tombo malagasy dia hoe anana voalohany indrindra dia anana ny ampom-pirenena ny faharoa dia rekalemy ilay fidiovana tokony famela heloko sika malagasy a ka mba ho aresy amin'izany a dia ny vahoaka malagasy sotra tombokilasy tombokovavy a izy professeura andrimbolivo a filohan'ny taranaka ambodra biby izy mazava ho azy a zay tsy mahafantatra azy moa ny manenina nisy antony manokana ihany koa matoa hoe akoatra ndreo vahintsika rehetrarehetra dia safidianina manokana izy amaray aman-dreny be eto ambodra biby sotra tsy eretra dia mitsodrano mba tsy eretrretra ary indrindrindra mitsodrano atao zao a mba androsoa ny madagasikara sotra to efa nitaonany maromaro tokoa izay no noezahindreo mpikarakara novelomina indray tao am-pon'ny malagasy tsirairay avy ny kolontsaina mahamalagasy marina sy ny taom-baovao malagasy tsy izoviana amintsika mpanaraka ny fandarana intsony andrimatoa andrianjatovo henri anisan'ireo mpikarakara fatratra ny taom-baovao malagasy teto ambodra biby izy no hitondra ny fanazavana mahakasika ny tantaran'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy efa nankalazaina nandritra ny taona maro teto an-toerana tamin'ny voalohany a tamin'ny androndralambo a dia fandroana no anarana anytondrana azy fidiovana zany a ary nentina indrindra andrindrana ny fihavanana teo amin'ny sampiarabelona fihavanana ao anaty aloha dia fihavanana amin'ny akonana fihavanana amin'ny manodidina ary fihavanana amin'ny tontolo ny zavaboary zay ny tena fototry ny taom-baovao malagasy a ary tsinambolana mialohan'ny vokabary de tatoriana nisy ireo mpanjaka ohatra raha navalina fahatelo a nanova ny fandroana ho tamin'ny 20 novambra zay tsingeritaona nahaterahany de noho ny efa tonga ny frantsay a de ny foanana iny a de natao 14 ny volana jolay de ray ny adinidino teny le izy a de noho ny efa tonga zany a ny fahalevatena de nahakalaza zany tsy kelikely tany amin'nisy aviny tsirairay fa rehefa may ny rova taorianany namain'ny rova zany a dia nieritreritra ny izahay tao amin'ny trano kolotoraly malagasy fa niaraka tamin'ny komity mpanomana ny taom-baovao malagasy zany hoe andeha ary a hofoazina ny fitiavatanindrazana ao anatin'ny tsirairay avy dia nanomboka teo zany a rehefa vita ny tranomasina teny manjaka miadana dia nankalazaina voalohany indrindra zany a niaraka tamin'ny filoha amin'ny faritanina Antananarivo a teo Antananarivo voalohany indrindra zany a ny taona 5/6/1900 a dia avy eo a nakeny Merimanjaka de teny Merimanjaka dia nakany Alasora dia aveny Alasora nakatia Ambodra biby a dia teto Ambodra biby zany a nanomboka ny ely izy a dia nakalaza ny teny faritra Ambohimanga dia hitantsika mihamitatra mitatra zao zany a ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny tanjona dia zao itsika malagasy a iray ihany a fa raha tsy miavana tsika dia miavana amin'ny tenanao aloha voalohany indrindra satria raha tsy fantatra ao ny tenanao a raha tsy mamela eloka ny tenanao ianao tsy mamentsiny ny tenanao a dia miavana amin'ny tenanao aloha dia miavana amin'ny akonanao ianao avy eo a miavana manodidina anao a dia miavana amin'ny tontolo iainana satria raha fa miavana amin'ny tontolo iainana ianao zany a dia foana ho azy a ireo le loza voajanahary ireo mbola azotsika azavainy zay zavatra zay raha tiatsika tomboko ilay sy tomboko vavy eto kosa dia ry zareo ao anatin'ny komity karakara taranaka ambodra biby no amaly ireo fanontaniana mipetraka mahakasika ny taom-baovao malagasy voalohany indrindra aloha misy fanamariana tiana atao ny akalazany ety ambodra biby zany a
sy any amin'ny vohitra maro hafa imery manjaka andoalo kianja sy any amin'ny provinsa dia taombaovao malagasy ny taombotrabiby zany dia taombaovao malagasy ankalazany taombotrabiby fa tsy taombaovao nambotrabiby nykorokoro ata samihafa mihitsiny zany le izy faharoan'izany ny taombaovao malagasy dia tsy resaka vohitra anankiray na fianakaviana iray na foko iray fa taombaovao malagasy natao malagasy tsy akanava izy io zany a raha nijerytsika dia tonga eto Antananarivo la mpanjaka maro avieraky ny Madagasikara izay nanome fankatoavana ny fankalazana amin'izao taombaovao malagasy zao zay zany mampiseho fa ny taombaovao malagasy ankalazaina ny raika amin'ny folomarsy tia dia natao malagasy araky ny malagasy rehetra ankoatran'izay moa zany a mety samy manana ny fetiny ny vohitra sy ny tanàna tsy voalohany indrindra aloha tsara tsy ahivona ny tantara fa izany taombaovao malagasy zany a dia fanankalazantsika talohany nalasa zanatany any Madagasikara ary fetim-pirenena izy io fa tsisy fetiny sokajiona na sokajivohitra ary tamin'ny nankalazana an'izany talohan'ny taona enina amin'ny sivifolo sy valopolo sy arivo dia efa andro tsy fiasana ny nankalazana izany nofoanan'ny frantsay izy io a tamin'ny didy ara-dalàna sôfisialy ka rariny tokoa zany a raha mba isika malagasy amin'izao fotoana izao miverina mankalaza izany a dia eo ankalazaina amin'ny lalan'ny andro tsy fiasana izay avoaka ny fanjakana amin'ny taona enina amin'ny folo sy arivo dia efa lazany etsahady zao fa dia efa amin'ny folo marsa enina amin'ny folo sy arivo ny fankalazana ny taombaovao malagasy manaraka mba ilazana amintsika fa tsy ho surpris tsy ho zavatra hoe tapitapoka akoriny fa efa fantatra daholo ny taombaovao malagasy amin'ny taona ho avy rehetra ran daty la isa hoe raiky amin'ny roapolo roa amin'ny roapolo telo amin'ny roapolo a dia miovaova tokotra mars avril fa ny zavatra tsara petraka dia hoe ny taombaovao malagasy a dia vanitaona no ankalazaina fa tsy vaninandro ary zay indrindra no tsy napety an'ilay fankalazana natao tamin'ny faraparany taonjato fasivymbefolo a nataonanavalina fahatelo satria iny fankalazana ny taombaovao malagasy na tamin'izany fotoana na tsoina hoe asaramanitra izy a dia ny vanim-potoana na ny vaninandro na aterahan'ny mpanjaka raha navalina fahatelo iny a izay no safidina sy nekena noho ny sosikevitra nataon'ireo missionera anglisy sy frantsay dia lasa tamin'ny roa amby roapolo ny volana novambra zany ny fankalazana azy fa rehefa tonga ny fanjanahantany frantsay a dia nyravana izy io tsy nankalazaina tamin'ny fomba ofisialy ntsony nay le taombaovao malagasy na le hoe asaramanitra fa natao tamin'ny datin'ny efatra ampifolo ny jolay zany hoe le fetim-pirenena frantsay fa ny fankalazana rehetra ny fombafomba tao anatiny a dia mitovy tsisy afa tombokolasy tombokovavy manapetra ihan'ny fotoana eto amin'ny fandaharanaka hoentinay amin'ny manaraka ny tolon'ny fanaretina iny marianay atrandra teo fa tsy mialinjafy ny fandaharana tontolo afa ka mbola isy ny hotoin'izay sy ny fanazavana ihany koa mahakasika ireo hetsika ara-kolontsaina samihafa na ny amin'ny volana zany na ny amin'ny volana novambra ary izy raha teo ny vahiny manokana ho amin'ny herinandro ho avy izao tombokolasy tombokovavy tianay eto amin'ny fandarana tontolo hafa ny mametraka sy manazava fa ny famokarana sy ny fanatetiana rehetra avoaka ny fandarana tontolo hafa dia mahaleo tena tanteraka tsy miankitovelivela amin'ny fahita lavitry ny fitsehan'ity vy ho andro ray aman-dreny be mpikarakara maniry ny ahazo dika mitovy amin'nyity fanatetiana ity kosa dia ny laharantaribin'ny tompon'ny fandaharana na koa ny laharantaribin'ny mpanatotosan'ny fandaharana no afaka antsoina mivantana ho fisorohana ny fifantsoana misaotra tompoko tontolo hafa fandaharana manokana arainao eto amin'ny M3TV isaky ny zoma amin'ny eniora ariva ampahafantarana anao ireo tontolo tsy hita maso sy ny fitsaboana nentim-paharazana inona no atao hoe herimiafina inona avy ireo karazana fanahy mety misy eto ambonin'ny tany sy ny tsiambaratelo ny fiainana araka ny fomban-drazana sy ireo finoana taloha sy ny ankehitriny izay mbola everina fa mandrafitra ny fiainan'ny zanak'olombelona ho fampitana fahalalana avy amina olom-boatendry manana fanomezam-pahasoavana manokana ka afaka miara-miasa sy miara-miaina amina fanahy tsara samihafa misy eto ambonin'ny tany
Fandarana manokana iarahanao amin'ny monsieur Yen, ilay mpitsabo antemoro mpanarina fiainan'olona fantataza eny Itosy, malaza amin'ny fifehezany sorabe sy ireo karazana asa fanarinana isan-karazany. Tontolo hafa, fandarany monsieur Yen eny Itosy atolotry Linda Luciana. Tontolo hafa, azadino ary isaky ny zoma amin'ny enora ariva.